Ampifaliana indray ravana no iarabako atsika rehetra zay manaraka tsy tapaka ny fandarantsika eto amin'ity fahitalavitra ity. Manonona ny fiadanan'ny tompo atsika menakavy, ny fahasoavan'Andriamanitra, ary indrindra ny fiasan'ny herin'ny fanamasina hitoetra ao anatinao, anjaka amin'ny fiainanao. Ny tenako Pasteur David Rakotonandrasana no ampahery anao androany sady hizara ny afatry ny tompo amin'ny alalan'ity onjam-peo ity. Tsarovo ry havana fa fotoana zao hitodiana amin'Andriamanitra. Ao anatin'ny fotoan-tsarotra ny fiainan'ny razanak'olombelona, ka tokony samy tonga saina isika manoloana ny zava-misy, manoloana ny zavatra mitranga. Ka izany indrindra androany no mba ampianarako anao, anodiako kely ny sainao hoe aza manota intsony. Tsy fotoana tokony anaovana etraketraky ny fahotana zao rahalasina-bavy, fa fotoana fibebahana, fotoana anomananao no mandrakisainao satria andro farany zao. Andro farany zay andrasatsika ny fiavian'ny tompo eny amin'ny raon'ny lanitra. Aza atao vazivazy tompoko ny mandrakisainao. Aza atao vazivazy ny ara-pananao fa tongava saina mibeba miverena amin'ny Jesosy Kristy. Androany ady hivavaka melohany izarako an'izay afatra izay ho atsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Raha eo misotranao no ny fafahako indray mampita an'izao message zao amin'ny isam-batan'olona. Misotranao fanamasina satria andro lehibe androany zay afahako indray mitory ny filazantsaranao. Misaotra dada malala ny amin'ireo vahoaka maro zay afaka mandre mahita mivantana n'ity lesona ity. Ho tahinany ny tsiraray avy, ho tahinany ny isam-batan'olona, ho tahinany tompo io lehilahy io, io vehivavy io. Ary mandray ny hery sy fahefana zao mandrava ny asan'ny demonia, manapatapaka ny zioga rehetra, ary manozona zay mety hoendrika herin'ny demoly mamatotra ny fiainanao, mandidy any koa ny fananota rehetra ao ka hiala ao anatinao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Androantsika zany rehefa nandeha resaka an'izay hoe aza manota intsony. Mety ametraka fanontaniana ianao hoe pasteur, ngaza mpanota. Mety teny ianao hoe nao kosa pasteur tsy mba zavatra hafa ve nitorina fa izany. Ilainao ty message ty mba ampiverina indray ny fitiavanao an'Andriamanitra amin'le tena izy. Aka fanoarana maromaro tsika ato anaty baiboly ato. Voalohany amin'izany dia ny filazantsarany Jaona toko 5, ny andininy voalohany ka hatramin'ny 4:10 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona toko 5 dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny 4:10. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: rehefa afaky zany dia nisy andro firavoravonina ny Jiosy, ary Jesosy niakatra tany Jerosalema, ary nisy farihy any Jerosalema ao akaiky ny vavahadin'ondry izay atao amin'ny teny hebreo hoe Betesda, nisy fialofana 5. Teo ny nandrian'ny marary maro, ny jamba, ny mandringa, ny matily. Ary nisy lehilahy anankiray teo zay efa narary 7 taona. Raha nahita azy mandry Jesosy ka nahalala fa efa toy izany ela izy, dia hoy izy taminy: teo sitrana va ianao? Le marary namaly azy hoe: tompoko, raha etsehina ny rano dia tsy mba misy olona mandroboka eto amin'ny farihy. Rehefa raha mandeha aho dia misy olon-kafa indray misosoka eo manoloako. Hoy Jesosy taminy: mitsangana, ento ny fandrianao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay dia sitrana raha lehilahy ka nitondra ny fandriny dia lasa nandeha. Ary sabata izany andro izany. Dia hoy Jesosy, dia hoy ny Jiosy tamin'ilay efa sitrany: sabata ny andro ka tsy mety raha mitondra ny fandrinao ianao. Fa raha lehilahy namaly azy hoe: lay nahasitranahy no nanao tamiko hoe ento ny fandrinao ka mandehana. Ary ireo nanontany azy hoe: iza moa ny lehilahy zay nanao zany taminao hoe mba atao ny fandrianao ka mandehana? Fa ilay sitrana tsy nahalala azy, fa niala teo Jesosy satria nisy vahoaka betsaka teo. Rehefa afaka zany dia hitan'i Jesosy teo amin'ny kianjan'ny tempoly raha lehilahy, ka hoy izy taminy: indro efa sitrana ianao, aza manota intsony, fa andrao ho ratsy noho ny teo aloha ny manjo anao. Jaona toko 9 dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny 12. Jaona toko 9 andininy voalohany ka hatramin'ny 12. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Dia samy lasa nodo any an-tranony avy izy rehetra, fa Jesosy kosa nankany ny tendrombohitra Oliva. Ary noho ny maraina koa dia nankeo an-kianjan'ny tempoly indray Jesosy,
ary nivoaka rehetra nanatona azy de nipetraka izy ka nampianatra azy. Ary nisy vehivavy anankiray azo nijangajanga nentin'ny mpanoradalàna sy ny fariseo, ary rehefa napetrany teo fovoana izy de hoy ireo tamin'ny mpampianatra ô, ity vehivavy ity azo latanina nijangajanga. Ary ao amin'ny lalan'ny Mosesy de mandidy atsika fa hotoram-bato zay vehivavy manao toy izany. Fa ahoana kosa ho ianao? Izany no nolazainy akany fanahy azy mba azony zay ampangana azy. Fa Jesosy niondrika ka nanoratra teo amin'ny tany tamin'ny ratsan-tanany. Ary raha naharitra nanontany azy ireo de nitraka izy ka nanao taminy hoe zay tsy nanota teo aminareo no ka hitoram-bato azy voalohany. De niondrika indray izy nanoratra teo amin'ny tany tamin'ny ratsan-tanany. Ary raha nandray izany izy de nivoaka tsirairay hatramin'ny zokiny ka hatramin'ny zandriny. Ary Jesosy irery ihany ny sisa teo sy ilay vehivavy teo. Ary rehefa nitraka Jesosy de hoy izy tamin'ny raha vehivavy, aiza ireny? Tsy nisy nanameloko anao va? Ary hoy izy, tsy misy tompoko. De hoy Jesosy, izaho koa tsy manameloko anao, mandehana ary am'izao sisa izao aza manota intsony. Zay mihitsy le sujet ho resantsika androany hoe aza manota intsony. Amaky verset anankiray farantsika eo amin'ny Matthieu 2:20 de ny 7:7. Matthieu 2:20. Matthieu 12:43-45. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Matthieu 12:43-45. Ozy hoe raha mivoaka amin'ny olona ny fanahy maloto de mandeha mitety ny tany tsy misy rano izy, mitady fitsaharana fa tsy mahita rano izy, fa tsy mahita. De hoy izy, hody any amin'ny tranoko zay nivoako aho. Ary no nitonga izy de hitany fa foana ny trano sady voafafa ny voavoatra. Ary de mandeha izy ka mitondra fanahy 7 hafa miaraka aminy zay ratsy no izy, de miditra ireo ka mitoetra ao. Ary ny faran'izany olona izany de tonga ratsy no ny voalohany, ary de tahaka izany koa no ho amin'ity taranaka ratsy fanahy ity. Hitantsika zany eto riavane fa tena misy karazana tantara, misy tantara roa samihafa eto zay nilazany Jesosy fehezanteny mitovy. Ny ray narary ny paralesisy, ny ray ho nitratra ola-tanana nijangajanga. De jereo inona ny frazy nampiasainy Jesosy hoe mandehana de aza manota intsony. Tiako mba azava aminao, tiako azava amintsika, inona moa ny atao hoe ota? Voalohany indrindra ny fahotana na ny ota de miteraka fahafatesana, miteraka fahafatesana. Voalohany indrindra maty le ara-panahin'le olona, tadio fa ny fiainana de ara-panahy. Ka raha io ara-panahy io no maty riavana, be da be ny zavatra ny fiainanao ara-nofo tsy mandeha. Ohatra hoe ny fitadiavam-bola, ohatra hoe ny tokantrano, anisany miparitaka zany le fahafatesana. Misy an'izay anankiray zay fahafatesana ara-panahy. De le fahafatesana anankiray eto tsy voatery hoe tonga de igny ianao fa maty tsy aminao tsony hainao, tsy zay. Fa misy activité zay mety ataonao tsy mandroso intsony, misy fitadiavana zay mety hoe ataonao amin'ny andavanandro tsy mety, mety misy karazana relation zay nilamina be teo aloha lasa mikorontana sy ny sisa, ireny rehetra regny de misy eo raha vo miditra ny antsona hoe ota, satria ny ota de miteraka fahafatesana. Jereo le vehivavy teto, efa teo mba vahoana ny fahafatesana, efa nisy vonona itorabato azy mba ho faty, satria ny ota rehetra nefa riavana de mitovy daholo anatren'Andriamanitra. Tsisy hoe iranona nijangajanga na iranona nangalatra na iny, fa rehefa ota de mitovy daholo anatren'Andriamanitra. Tout ce que tu sépares de Dieu t'a tué. Ny zavatra anankiray raha vao mampisaraka anao amin'Andriamanitra, tsy maintsy mamono anao iny. Tadio zany. Raha asa zao no mampisaraka anao amin'Andriamanitra, mamono anao iny. Raha fahazaran'ny ratsy mampisaraka anao amin'Andriamanitra, afaka ny amono anao iny. Tout ce que tu sépares de Dieu t'a tué. Mety tsy misy zavatra tsapanao androany, fa ny tambiny ota tompoko de fahafatesana. Io ne tsy mitranga androany, sahala amin'ny cancer, ohatray ny fahotana. Ny afantarana fa cancer anankiray de après 7 ans ny toerany tao anaty vatana. Pandinika de mahita tsara an'izany. Tsy fantatra mihitsy hoe cancer ny mahazo ny olona anankiray raha tsy efa niaina 7 taona tao anatin'ny vatan'ny olona. De indraindray ianao variana
satria ny ota de mitovy amin'ny cancer. Fa reny ianao ohatrany mbola mety foana ny ataonao, ohatrany mbola misosa foana ny fiainanao, ohatrany mbola milamina ny zavatra rehetra, adinonao fa manomboka misy zavatra mikiky ao ka azandrasana fa dangereux vao tonga saina. Satria be da be ny sasany efa misarabady vao vonona hivavaka. Afakasa zay vao mandeha am-piangonana. Efa mijaly vao hitodika amin'Andriamanitra. Ao moa ny sasany zay fomba vahoana ny fahafatesana vao te hivavaka. De nenao mbola matanjaka tompoko, de nenao mbola mahazo aina tsara, miverena am Jesosy. Izy no namboatranao, izy koa no mahafantatra izay mahasoa anao. Teboka anankiray faharoa, ny ota ihany koa de mitondra aretina. Aoka mba ho tsapanao zany, aoka mba hahatonga sainanao zany, fa ny ota rehetra de mitondra aretina. Mandehana de aza manota itsono izy fandrao, anjoanao zay ratsy no teo, satria ny ota riavana mamparary. Ary tena possible ho aretina grave be mihitsy raha vao ianao tsy mety mitsahatra amin'ny fahotanao. Ho avy ny aretina, ho avy ny fandringanana, ka de nenao mbola salama re tompoko, miverena am Jesosy. Ny olona marary rehetra de le aretina foana ny tiany tantaraina matetika. Ohatra hoe manatona pasteur izy, manatona mpanoma, nena marary amin'ny andilako eto, de mamaly ato amin'ny atoko ato, manao an'izao za, be da be ny olona marary. De zay foana, le aretina foana matetika no tantaraina. Fa izy tsy te hiresaka zavatra maro, fa tsy misy te hilaza hoe izao ny ota vitako. Jamais mihitsy ny olona hiteny an'izany hoe je suis un coureur de jupon. Jamais hiteny ny olona hoe je commis un adultère. Jamais ny olona hiteny an'izany, fa le aretiny foana, le problème foana no asesikany. Ary zay nefa riavagna de lazainy tenin'Andriamanitra hoe izay manafina ny fahotana ozy izy tsy ho ambininy, fa izay mitsotra ka mafoy azy no azo famindrampo. De nizao avako tonga hava saina, de nizao mibeba, de nizao aoka iaiky ny eloko anao fa mbola tsy tara. Tianao Jesosy ary vonona ny andray anao. Matonao maheno an'ity toroteny ty, mbola tianao loatra Andriamanitra. Miovara na bavy miovara lahy, andao anatona an Jesosy, andao iova fo tanteraka anompo an'Andriamanitra. Inona no andrasanao? Aza miandry kapoka, aza miandry fahafatesana, aza miandry loza anjo anao, fa de nizao ianao maheno an'izao toroteny zao mibeba ho amin'Andriamanitra. Zay zany le izy riavana, matetika de zay ny zavatra misy. Ary ny zavatra tena tiany fahotana de izy afenina. Tsisy zavatra tiany fahotana ankoatran'io, izy afenina. Aza tenitenenina amin'olona, aza mba fafantarana olona, tandremo so hitan'olona, afenina. Jereo fa zay foana ny mandringana olona maro, manafina ny fahotana. Teboka manaraka, ny ota ihany koa de manokatra varavarana ho an'ny devoly. Izy zany riavagna misy fotoana devoly tena tsy afaka miataky anao mihitsy, satria tsy misy varavarana. Fa amin'ny fotoana ianao manota, de igny no varavarana fa ny miditra any amin'ny arabola, igny no varavarana fa ny miditra any amin'ny lafiny ara-pitiavana, any amin'ny ara-pahasalamana, amin'ny sehatra maro isan-karazany. Ny ota de varavarana, c'est une porte pour le diable. Izay riavagna ny ota. Ny devoly de fanahy, no izany tsy voatery isy zavatra renao na tsapanao rehefa miditra aminao satana. Fa eo amin'ny fiainanao no ahitanao azy, zany hoe ny résultat no ahitana ny asan'ny devoly. Eo fotsiny ohatsy hainao varotra nandeha tsara hatram'izay, eo fotsiny tsy mandeha. Eo fotsiny tsy hainao ohatra ny te hifamaly amin'ny vadinao zany foana ianao. Eo ohatrany hoe marary ny zaza madiniky, misy problème any amin'ny fianakaviana, lasa manana olana any amin'ny ray aman-dreny, any amin'ny tanindrazana sy ny sisa. Tongava saina fa nisy varavarana zay no sokafanao ho an'ny satana. Mandiny, so de efa nisy varavarana ny voa amin'ny fiainanao ka hiteraka faharavana eo amin'ny fiainanao. Teboka manaraka, ny fahotana ihany koa dia mitondra enatra sy fahafahambaraka. Jamais riavagna ny olo manota ka hitongo voninahitra. Matetika monsieur rabeze foana, midina foana ny fiainany. Ohatra hoe nanambady izy lasa célibat izy am'izao, niasa izy lasa chômeur izy am'izao, mba nananana izy azy izy lasa memidina satria ny tanjony ota de hitondra enatra sy fahafahambaraka. Jerevinao tsara fa ny motivation satana tsisy ankoatrany hoe angalatra, amono, andringana. Zany rehetrarehetra zany tompoko de tsy maintsy miafara foana amintsina hoe enatra sy fahafahambaraka. Raha mbola tsy tonga aminao ny enatra, mbola tsy tonga aminao ny fahafahambaraka, mibeba. Marina zany zavatra lazaiko anao zany, tsy mampiororo tsy mampatahotra, fa mitory ny filazantsara mba
tsy ho tampoka aminao ny zavatra anjoanao, mbola azo atao tsara riavana ny mevite enatra, azo atao tsara ny mevite fafambaraka dieny zao miova ianao maoka ianao mba hanaiky an' Jesosy manomboka androany. Ny ota rehetra zany a tsy maintsy miafara amin'io, ka raha azonao atao ihany atsaharo satria miteny amintsika rehetra Andriamanitra eto, ny zavatra rehetra eto ambony tany tsy maintsy misy farany, ka raha ota no ataonao de tsy maintsy io no iafarany. Enatra sy fafambaraka, tsisy zavatra maharitra mandrakizay zany, ary na mahay manafina karakory ianao tsy maintsy mipoitra foana ny marina na ela na oaingana. Ka ny ota za teo de mitondra enatra sy fafambaraka. Teboka manaraka ny ota ihany koa dia manome vahana ny fahavalo. Zany hoe ianao olona tokony andresy, lasa ny fahavalonao mandresy satria misy ota ataonao, misy ota tsy mety alanao, manome vahana ho an'ny fahavalo. Tadidio fenao io, be da be ny olona tsy tianao, be da be ny olona mikendry mba areraka anao, araraka anao amin'ny fiainana, be da be ny olona miandry hoe ovina ianao ny potika sy rava. Or nefa ianao mbola miaina anatina fahotana. Ny ota nefa riavana de lasa manome vahana ny fahavalo. Mba imagineo ianao mijoro tsara raha ozongozon'ny fahavalo, maika fa ianao mihitsy indray lasa nanome vahana ny fahavalo io, ratsy be zany riavana. Miova, tongava saina ho iaminao fa mbola tsy tara. Tsaro fa maro fahavalo ianao io, so de verinao fa mandeho azy ny fiainanao fa maro fahavalo. Tsy mandaitra aminao ny fankalana raha mijoro tsara ianao, fa raha manoto ianao na de zavatra tsy misy dikana azy lasa grave be satria mahazo vahana ny fahavalo. Tezitra aminao Satana fa aza manota, Satana tsy faly aminao zany. Beta be moko riavana olona diso hevitra hoe raha vao mikorokorotana kely ny fiainanao de makany amin'ny mpimasy. Tadidio riavana fa ny devoly de anisan'ny zavatra tsy tiany devoly indrindra de ny olombelona. Oka mba tena ilendrika tsara agnaty sainao zany. Raha misy zavatra tsy tiany devoly indrindra de ny olombelona. Nanamboatra anjely Andriamanitra fa tsy nataony mitovy aminy. Nanamboatra zavaboary Andriamanitra fa tsy nataony mitovy aminy. Fa ny olombelona de noariana Andriamanitra hitovy aminy. Vakeo Baibolinao amin'ny Genesis toko 1:20. Ndetsika namboatra olona tahaka ny endritsika ozy araka ny tarentsika. Zany hoe zasy ianao tsy niady mba hitovy amin'Andriamanitra fa nataon'Andriamanitra hitovy aminy. Jereva nefa ny teboka anankiray nahararaka ny Satana tao an-danitra tao te hitovy tamin'Andriamanitra. Donc riavana rankine aminao devoly, tsy faly aminao Satana satria le zavatra nandringana anazy azonao maimaim-pona na de tsy nangatanao akory aza. Ndongy Satana anisan'ny erreur grave nataony devoly tao an-danitra tao de ny te hitovy tamin'Andriamanitra. Zasy ianao nefa tsy te hitovy tamin'Andriamanitra fa Andriamanitra mihitsy no safidy mba hampitovy atsika aminy. Eo zany mba tonga sainanao fa ny devoly riavana mandra-pahafatiny tsy tia olombelona. Ka raha any amin'ny devoly ianao mitady vahaolana, raraka any foana ianao. Tsara nisy riavana ny olona nanombo samboka tafavoaka velona fa ratsy fiafara foana satria Satana tsy mahay mamela heloka. Satana rankine amin'ny olombelona mandraky tiany androany. Entre parenthèse moa zay, miova ianao satria manome vahana ho an'ny fahavalo ny ota. Satria zao manko ny zavatra anankiray, raha ohatra hoe ianao ka mijoro tsara tsy mandaitra aminao ny fankahalana, fa raha vao ianao manao zavatra hafahafa eo de lasa mahazo vahana ny fahavalo. Ka ny fomba ialana amin'ny ota tsy fanapahan-kevitra fotsiny fa fiovana, manaiky ianao iova. Zay riavana ny fomba fialana amin'ny ota, manaiky ianao iova. Nisy fotoana zay teto niteny atsika hoe ny tena fiovam-po marina hoa matetika ny signe alalana azy miova hatramin'ny fomba fitafy. Raha tena niova fo marina ianao tsy maintsy miova hatramin'ny fomba fitafinao. Mandainga ianao raha tena hoe Andriamanitra ny tomponao nefa tsisy zavatra niova, enina de amin'ny fomba fitafinao azy. Ahoana moa no ilazako an'izany hoe tokanoanana ny hevitro? Ndana jerevo tsara regny karazana vehivavy anankiray hoe nivavaka be izy teo aloha, de aveo izy niverin-dalana. Remarqueo tsara fa ny olona nivavaka avy taty amin'ny territoiren'Andriamanitra nankany amin'ny territoiren'ny Satana, ny zavatra ovan'ny Satana voalohany amin'igny olona igny de ny fomba fitafiny. Lasa manao fitafina horaire be izy satria tsy misy tsony zavatra mamenamenatra azy. Jerevo tsara zany fa ny zavatra ovan'ny devoly voalohany rehefa miverin-dalana ny olona de ny fitafiny. De maninona riavana isika manaiky hovain'ny Satana ny fitafintsika, nefa tonga atao amin'Andriamanitra tsika tsy manaiky hovain'Andriamanitra ny fitafintsika. Teboka anankiray zay tsy zako hoe tsy hitory fomba fitafy
tsy hoe kory misy fomba fitafy exigena amin'ny fanomponan'ny tompo fa matetika hita zany a amin'ny tena fiovam-po tanteraka. Be ny mety tsy faly am'izany, be ny mety tsy resy lahatra am'izany, fa za milaza aminao fa anisan'ny tempoka anankiray alalàna fa niova fo marina ianao de eo amin'ny fomba fitafinao. Eo zany mba jerevo kely ange zany manomboka androany, satria tsy tiako azo vanao amin'ny fiainanao ny fahavalonao. Ka ny fomba ho za teo ialana amin'ny ota, tsy fanapahan-kevitra fotsiny, ilana fanapahan-kevitra ny fomba ialana, tsy ampy raha fanapahan-kevitra fotsiny fa transformation. Ny olona miova de misy zavatra nahazatra azy ary lasa tsy tiany atao intsony. Zay ny atao hoe miova. Nisy zavatra nahazatra de lasa tsy tianao intsony no manao an'igny zavatra igny. Tsy misy zavatra rehefa afaka manovanao ankoatry ny fanamasina. Fanamasina irery ihany no afaka manova. Izy ihany no manana force lehibe i-transformer ny fiainanao. Mila feno ny fanamasina ianao. Ny tena problème rehefa de lany amin'ny zavatrafa ny fotoanatsika. Zavatrafa mandany fotoanatsika. Tsy manana fotoanatsika lanina amin'ny fanamasina intsony. Raha tsy feno ny fanamasina nefa ianao de sarotra aminao ny andresy fahotana. Ianao tsy piasa ny FB ka eo amin'io FB io foana ianao, amin'ny Facebook io foana ianao no hipetraka. Tonga ava saina riavana. Misy amintsika na ao am-piangonana aza izy de mbola miconnecta foana amina zavatrafa. Ahoana riavana no afenonao am'izany? Ny olona mifanatren'Andriamanitra, ianao mifanatrena zavatrafa. Ny zavatra tsy hajainao, tsisy fiantraikany aminao. Ianao ve mba manaja an'Andriamanitra? Mba hajainao ve zany atao hoe fanatren'Andriamanitra izany? Asa lalaovina riavana ny fahasoavan'Andriamanitra. Jereo fa namela ny fahadisoan'le vehivavy Jesosy teto, fa kosa izy hoe am'izao sisy zao izy aza manota intsony. Aza manota intsony. Ka aza lalaovina ny famondram-pon'Andriamanitra, omeo lanjany ny fitiavan'Andriamanitra anao. Mbola tsy mitsahatra manentana antsika riavana, fotoana zao iverenanao amin'Andriamanitra. Fotoana zao ao amin'Andriamanitra ary tena mahafinaritra, ao amin'Andriamanitra nge tsy misy fahotana tsy azo avela zany. Ande ataoko efa namono olona ianao, efa nangalatra ianao, efa nanao karazana zavatra maro isan-karazany ianao, tsy misy fahotana tsy azo avela zany amin'Andriamanitra ankoatran'izay tsy bebahanao ihany. Zany mahatonga anazy milaza hoe zay manafina ny fahotana. Matoa zany izy miteny hoe manafina tsy tia ny bebahana le izy. Zay manafina ny fahotana izy tsy ambininy, fa izay mitsotra ka mahafoy azy no ahazo famondram-po. Tsy tara riavany. Na de ataoko efa navita zavatra farany ratsy ary ianao tao amin'ny fiainana, mbola tsy tara, mbola afaka mibebaka ianao. Raha misy amintsika resy lahatra androany, an'olo tena ho an'i Jesosy. Raha misy amintsika resy lahatra androany iverina amin'ny fitiavana voalohany, anolotra ny fiainanao an'i Jesosy. Apetrao amin'ny fonao ny tananao fa hivavakatsika. Avereny zao vavaka ataoko zao raha ohatra ka resy lahatra ianao, hoe ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy, manolo tena ho anao aho. Mifona tompo aho ny amin'ny faharatsiana rehetra zay nataoko. Mibebaka fanamasina ny amin'ny adalana zay vitako. Diovy amin'ny ranao a Jesosy eo. Manomboka androany Jesosy Kristy dia raisiko ianao ho tompoko sy mpamonjy ny fiainako. Resy lahatra tompo ao ny amin'ny fampianarana. Iverina aminao aray. Fa ny boky ny fahafatesana ny anarako. Fa soraty any amin'ny boky ny fiainana. Mino a Jesosy eo fa afaka mamonjy ahy ianao. Mandrosoa atao anatiko ray. Mandrosoa atao anatiko Jesosy Kristy. Mandrosoa atao anatiko ianao fanamasina. Ampio aho mba andeha amin'ny fahamarinana. Omeo hery aho mba hialako amin'ny fahotana. Misaotra tompo ao ary mino aho fa manomboka androany de zanak'Andriamanitra. Tapa-kevitra aho amin'ny anaran'i Jesosy ny saraka amin'ny fahotana fa hiaradia amin'Andriamanitra. Amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy nanaovako an'izany vavaka izany. Amen. Raha tegna nataonao tamin'ny fonao zany vavaka zany raha senabavy, zany ny atao hoe vavaka fandraisana an' Jesosy. Zany ny atao hoe vavaka fibebahana. Zany ny atao hoe vavaka fanoloran-tena. Ko de mankasitraka antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany. Ny numéro téléphone nafahana mifandray moa de ny 034 43 858 15 034 43
858 15 azadino rehefa zomany andro mifadianina isika miaraka amin'ny tompo manovo hery ary mandray fahasoavana. Tahiny Jesosy tsika mianakavy manaraka atsika ny fahasoavana. Be blessed.